Fa hikarakara ny hetsika fankalazana ny fahafolo taona nisiany kosa ny sampana Mpanazava Stily eny Manarintsoa Finoana. Rahampitso alahady moa araka izany no ivon'ny fankalazana ka hisy ny fiaraha-miombom-bavaka sy fiaraha-misakafo. Fanazavana. Entina hanamarihana ity fahafolo taona ivon'ny fankalazana tsingerintaonan'ny Sampati ity izany dia eo aloha izany ny fanokanana ny takela-baton'ny fahafolo taona izay iarahanay amin'ny foibe fjkm sy ny synodam-paritany Sampati Antananarivo Andrefana. Eo ihany koa fanolorana ny fanamiana vaovao ho an'ny mpikambana ary ihany koa ny fanolorana mari-pankasitrahana izany tamin'ireo rehetra naharitra folo taona tato amin'ny Sampati, ireo ankizy feno folo taona amin'ity taona ity ary ireo nandray anjara tamin'ny fifaninanana rehetrarehetra izay karakarainay. Ny fandaharam-potoana izany rahampitso dia ny reny fiangonana no hitarika ny fotoana, ny avy ao amin'ny foibe fjkm kosa izany no hitondra ny tenin'Andriamanitra.